Salama e! Salama daholo e! Entinay hiaraka aminay amin'ny journée anay androany ianareo a, ka andao daholo ary! Eto za tsy izy. Mety ve zao? Raha ny tena tokony ho izy zany, direction anay voalohany dia mandeha manatitra vidin-jiro fa milahatra be ohatran'ny milaham-bary ireny ilay izy dia najanonay mitsam aloha. Dia natombokay tamin'ny fanaovana livraison ana sakay ny tontolo andro. Eny tompoko, manao livraison ana sakay foana izahay isan'andro isan'andro, ny latsinainy hatramin'ny sabotsy, dia n'aiza n'aiza eto Antananarivo mandefa foana izahay. Ary indrindra indrindra ho anareo any amin'ny faritra, tsy adino aho fa afaka mandefa izay fa alefaso daholo ny kaomandy. Vita ny fandefasana sakay tany amin'ny faritra, dia ny programanay mivady faharoa andeha ho any Isotry sa Ambodin'Isotry tsy haiko, hitady lamba hanamboarana tenue sy tablier an-janakay. Efa manana ramatoa fividianana lamba izay izay, fa ny tena olana tsy tadidinay mivady mihitsy ilay lalana mitsofoka eo aminazy, dia angamba mivezivezy iny 30 tao anatin'io tsena io izay. Orty a, tsy aty intsony ilay izy a. Mitokodina be nge tsika e. Tena efa fanina ito hoe nitady anareo. Efa saiky kikivy izay hoe andao hiova hafa aloha fa tsy hita ilay izy. Dia za mandalo teo dia sady mijery anao koa hoe hisy ve sa tsisy. Za moa tsy misakafo maraina dia tonga ny tamin'ny 1 atoandro tsy maintsy nisakafo aloha izay tao amin'ny La Russe Tsaralalàna dia ny fihinanay ato rehefa maka ato izay io poulet frite io foana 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 foana. Poulet frite anankiroa dia nasiana salade de fruits tsy misy siramamy anankiray. Dia hainareo ihany ny vavonin'ny gasy tsy maintsy mihinam-bary vao voky sy ny fomban'ny vehivavy tsy maintsy mitsaingoka ny eo am-bilian'ny lehilahy izay tsy hita izay maharatsy azy. Rehefa voky dia to dia lasa satria ity ny antony tena tsy maintsy hivoahanay mivady ny trano. Des protège orange, des protège vert, TP petit format ray. Cahier 200 pages roa, 200 pages roa petit format, dia noir sy rouge. Dia ny zao ny anay dia vidiana ny fitaovana satria amin'ny volana hoy izahay mety tsy eto Antananarivo dia ho apetraka amin'ny olona ho aterina any am-pianaran'ireto fitaovana ireto. 1500 hatramin'ny protège, 3000 hatramin'ny protège, 530, 3000 ny TP, 1500, 1500, 1500. Dia io ny total ny zavatra rehetra novidianay teto amin'ity mpivarotra ity. Ampy boky 25 000 ariary, gourde 10 000 ariary, cartable 25 000 ariary, serviette 18 000 ariary, ardoise 1000 ariary. Raha atao izany ny kajikajy tsotsotra dia eo amin'ny manodidididina ny 200 000 ariary ny ankizy iray amin'ny fitaovan'ny mpianatra. Izany hoe tena somary mafimafy fa dia courage daholo isika ray aman-dreny. Mbola ankoatran'izay ny akanjo hovidiana rehefa alohan'ny rentrée. Izay fa bisous e!